Manaraka ny demokrasia ny firenena iray rehefa ny vahoaka ny manome fahefana ny mpitondra amin'ny alalan'ny fifidianana. Voafetra ny fotoana nanany an'izany fahefana izany. Tafapetraka tsara io demokrasia io rehefa misaraka ireto fahefana telo reto. Voalohany, fahefana manao lalàna. Faharoa, fahefana manatanteraka. Fahatelo, fahefana mitsara. Izany hoe, tokony ho tompona andraikitra hafa no mamola vola ny lalàna. Hafa no manatanteraka izany lalàna izany. Ary hafa no mampiasa io lalàna io rehefa hitsara heloka. Ao anatin'ny demokrasia dia tokony aleo tena ireo sikazana tompona andraikitra ireo. Ary tsy misy fetra ny fahafahan'ny vahoaka amin'ny teny azy ireo. Azony atao tsara ihany koa ny manala ny mpitondra ara-pomba demokratika raha ilaina izany.